Ianao no hamoaka ny fianakavianao ao anatin'ny fahantrana. Hivavaka ho anao zahay. Ao aorianan'ny vavaka dia zarao amin'ny namanao. Abonneo ny pejintsika. Hivavaka tsika tompoko. Ambarako amin'ny anaran'i Jesosy fa Izy hanao anao ho lohan'ny fahatsorambiny ao amin'ny ankohonanao. Mety ianao ny farany, fa aoka ny tanan'Andriamanitra mahery hamoaka anao ao anatin'ny fahantrana. Ho tahiana ianao, ho tahiana ny asan'ny tananao, ary ho fitahiana ho an'ny fianakavianao ianao. Noho ianao dia hiakatra ny zandrinao lahy sy ny zandrinao vavy. Noho ianao dia hiaina fiainana tsy takatry ny saina ny fianakavianao. Ao amin'izay misy alahelo, tononiko ny fifaliana, ny famerenana amin'ny laoniny, tononiko ny famarinan-toerana. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, Amen. Soraty eo amin'ny commentaire raha sitrakao hoe raisiko marina amiko ary ho tanteraka amiko izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Zarao ty vidéo ty an, abonneo ny pejintsika, Tahiana mihoatra tompoko, Shalom.